Tianao soratana mazava amin'ny taratasy fotsiny tantaram-piainanao. Mety ho lava dia lava, mety izy tsy voalaza. Ohatra natsitratra ho Andriamanitra tao amin'ny vidéo tao amin'ny Facebook aho hoe za masera ny lozany olo tiako, za nisaraka tamin'ny sipako andeha hanoka tenanao masera. Fa gamo za mandona sa voadona ve zany maso manao masera sa ona tsara. Andeha hanao masera kia any angamba milamindamy. Fa azo atao ve zany? Ny tena antony anaovana religiozy dia ny fanarahana akaikikay kokoa an Jesosy Kristy ka fankatahaka ny Masina Maria ny fanokana tena ho an'Andriamanitra. Teo amin'ny fiandohan'ny tantara dia nisy ireo tovovavy jody izay niandry ny fiavian'ny Mesia. I Masina Maria moa no nofidian'Andriamanitra ho renin'i Jesosy. Tany amin'ny taonjato fahaefatra dia efa nisy ireo vehivavy izay nanoka tena tany amin'ny toerana mangina ny vavaka hanomana ny fanjakan'Andriamanitra. Dia nisy teo amin'ny tantaram-piainan'ireo kristianina voalohany izay nanoka tena tany an-tendrombohitra hivavaka ohatran'ny Masindahy Benoît. Dia teo ihany koa ny anabaviny Masimbavy Skolastika izay nanoka tena ihany koa hivavaka. Taty aoriana moa zany dia nisy ny antsoina hoe monastera ho an'ny vehivavy na ireo trano religiozy amin'ny tokamonina hoe mihiboka, fa tsy hoe mihiboka fihoboana araka ny lazaintsika amin'ny Covid moa izy ity fa hoe mivavaka sy miasa. Dia misy ihany koa ireo religioza izay niaina ny antsoina hoe vie apostolika na ny missiona eny anivon'ny kristiana fiangonana eny anivon'ny fiarahamonina. Arak'izany ny fiainana mahamasera dia antson'Andriamanitra anoka tena ho an Jesosy Kristy sy ho an'ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo voady telo izay atao dia ny fahadiovana, ny fahantrana ary ny fanekena. Voalohany indrindra dia miredareda lalina ao anatinao io faniriana tianao pirehitra na religiozy io. Miverimberina mandrakariva ao am-ponao izay faniriana izay. Anisan'ny famantarana lehibe dia ilay antsoina hoe liberté intérieure. Fananana fahalalahana anaty vonona ianao zany mahafoy olombelona na zavatra izay mety hoe tena nifikirany fonao. Ka raha ohatra ianao ka mamela an'iny olona na zavatra nifikiranao iny dia ny fieritreretana ilay valisoa ho azonao amin'ilay lalana tianao izorana dia afaka mahahonitra sy mahatakona an'izay fifikirana hoe amin'ny zavatra amin'ny olombelona anankiray izay. Manentana anareo tanora mba hahay andinika ihaino amakafaka ary amaly amin'ny latsan'Andriamanitra izay mety efa ao anatinao ao. Mety manjavozavo amin'ny voalohany fa tsy manina fa fantarina izy zaraina amin'ny olona anankiray mopera masera dia koa mifazotona mivavaka fa rehefa mivavaka ianao mimazava tsikelikely ao aminao ny latsan'Andriamanitra ao anatinao ao. Zava-dehibe indrindra dia ny faniriana lalina izay hoe tia amaly ny antson'Andriamanitra izay. Fa Andriamanitra dia miantso amin'ny endrika maro samihafa. Iny ary masera misaotra tavivavy teny fa misy ny endrika maro samihafa aneon'Andriamanitra ny antso mety efa amin'ny olona anankiray. Dia io miankina amin'ny fanampiny mitantana ara-panahy zany sy le hoe falova fanahy masina an'ilay olona zany mahatonga azy hoe zany no tena ho an'Andriamanitra eo amin'ny fiainako manontolo. Makasitraka masera. Yula yanzwe yifanga yere tram mama fatnyala. Yula yanzwe ziwe timyundi kanyana rangai. Yula yanzwe waitera sakalaza simara kisa.